Molotra ny arahaba tompoko. Mbola mivaratra azy hatrany mamaritra ny toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso. Araka izany dia ho hita taratra eny foana ny orana malefaka somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, miainga avy any amin'ny morontsiraka amin'ny faritra Ambatosoa hatrany atsimo atsinanana. Andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify indrindra indrindra amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Etsy ankilan'izay ihany koa dia tsy ho marin-toerana ny atmosfera any amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny sy atsimo andrefana. Vokatr'izay ihany dia miandrandra orana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritra atsimo andrefana sy Androy. Raha ny vinan'ny maripana indray dia mbola hangatsiaka hatrany aloha raha ho amin'ny rahampitso fa tombanana hisy fiakarana tsikelikely izay maripana izay manomboka amin'ny zoma ho avy izao. Ny sabotsy kosa dia hisy rindrin-drahona handalo ao atsimon'i Madagasikara ao izay hanome rotsak'orana any amin'iny faritra atsimo sy atsimo atsinanana iny, mety hiitatra hatramin'ny afovoan-tany mihitsy aza moa izay rotsak'orana izay, indrindra indrindra amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Amin'ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana malefaka hoy aho teo ny any amin'ny morontsiraka amin'ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Maloka kosa ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany mihazo an'Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'i Sofia ary ny faritr'i Sava. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa mety ho sembanan-drahona amin'ny vao maraina any amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iny, izany hoe Andrahona na Anjombona ny any amin'ny faritr'i Melaky, Menabe ary Atsimo Andrefana. Raha ny tolakandro kosa indray, araka ny efa natsidika teny am-piandohana, dia tsy ho marin-toerana ny atmosfera any amin'iny faritra Atsimo Andrefana sy Atsimon'i Madagasikara iny. Vokatr'izay indrindra dia hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritra Androy sy Atsimo Andrefana. Hitohy hatrany ihany koa ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Andrahona na andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny amin'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa kosa dia andrahona vitsy amin'ny ankapobeny. Ny vinan'ny maripana manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 23 degre ho an'ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 27 degre morontsiraka atsinanana ary 15 hatramin'ny 29 degre ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa mafana tanteraka mihitsy any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny satria hanainga hatramin'ny 35 degre ny maripana ambony indrindra. Amin'ny vinantoetry ny andro amin'ny zoma kosa indray ary dia na dia hihena aza aloha ny tahan'ny rotsak'orana manerana ny Nosy, mety ahitana orana malefaka ihany any Analanjirofo sy ny faritra atsinanana. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa noho ny fandalovana rindrin-drahona ao atsimon'i Madagasikara ao dia vinavinaina hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'iny Tapany atsimon'ny afovoan-tany sy any amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 24 degre ho an'ny afovoan-tany, izany hoe hisy fiakarany kely izany aloha ny maripana ambony indrindra manomboka amin'ny zoma sy ny sabotsy ho avy izao. Morontsiraka atsinanana tazantsika amin'izao fa manodidina amin'ny 15 hatramin'ny 28 degre ary 15 hatramin'ny 29 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tsy misy fiovana misongadina maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny fa hanainga 35 degre hatrany. Vinantoetry ny andro. Sabotsy ary no hamaranantsika sahady dia hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, Anosy, Ihorombe, hiitatra hatrany amin'ny faritra Matsiatra Ambony, Amoron'i Vakinankaratra, Itasy ary Analamanga izay rotsak'orana izay. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ho an'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany sy any amin'ny faritra avaratra andrefana. Ny faritra hafa kosa dia andrahona vitsy na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro. Araka ny efa mahazatra moa dia mety hiseho hatrany ny orana tandrifin-drahona indrindra ny alina na ny vao maraina be any amin'ny manodidina ny Nosy Be sy ny manodidina ny Ambanja. Raha ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 9 ny 23 degre ho an'ny afovoan-tany, 15 hatramin'ny 27 degre morontsiraka atsinanana ary 14 hatramin'ny 29 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Boeny. Dia izay indray raha ny vinantoetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Mamehy fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.